Bemozika dia manolotra ho anao Besoherina Festival Mantasoa eo amin'ny tokotany Bemozika. Week-end Pascal 2026 ny 5 sy 6 avril 2026 Mantasoa. Iarahana ao amin'ny Tarika Zay, Samoela, Njara Marcel, Bini, Bebe sy Nini, Lievy Lolo sy ny tariny ary DJ Sniper Rebellion. Ho hitantsika amin'izany concert live, clubbing, camping, feu de camp, bar et resto, fivarotana ny tapakila, bemozy-ticket.io, livraison gratuite et Tanaville. Partenaires officiels THB, Carte Express. Dia faly miarahaba antsika rehetra indray tia Besoherina ihany izay amin'izao fotoana izao a. Mbola vonona tsara mihitsy ary mbola ampitsikitsikiana be ny andraisana anareo sy iresahana aminareo amin'izao fotoana izao. Andro faharoa ny androany. Ao anatin'ilay andro faharoa, tena milay be nareo omaly, tena ankafizinay be nareo omaly satria tena chaud be tsika omaly. Na izany na tsy izany aza anefa, mbola manentana anareo foana fa te hisaotra anareo izay tonga omaly izay. Maro be nareo no tonga taty an, tena tonga dia milay nareo e, milay nareo, ankafizinay be nareo. Tsarovy anefa fa mbola milay be noho iny ny zavatra ho ataonay androany. Ianareo izay artiste nanao omaly tao anatin'izany izay, Njara Marcel, tena mankasitraka e, milay nareo, na ny artiste na ny retraretra, ny sakafo tonga de tsara be daholo, ny fatoriana n'inon'inona, ny resaka tente, tout, ankasitrahana indrindra. Na izany na tsy izany koa nefa tianay ny milaza aminareo fa ny androany tsy ao tsy eo ambakan'ny zavatra izay natao omaly satria mbola goavana be, androany vao tena hoe tena tsara indrindra ny hiseho. Izany akory tsy midika hoe ratsy ny omaly fa mbola tsara noho ny omaly ny zavatra hiseho androany satria androany dia misy an'i Samoela en grand complet izay ho avy eo izy, efa ao moa izy fa maka aina kely, izany hoe ora vitsivitsy no isaintsika dia efa ho avy izy. Na izany aza anefa dia Samoela en grand complet mbola ao, dia ireo izay hikalo an'i Lolo sy ny tariny konkoa efa vonombonona ao ambadika ao ry leirony, tena efa vonona miandry antsika sisa e! Maro dia maro ny mbola zavatra miseho aty satria ny camping hitanareo omaly ireny ny tente Mbola eo daholo, efa nitombo indray ary ny tente ao anatin'ilay izy satria maro dia maro no nitady an'izany tente izany hatoriana ny andro, tena tsara be ny andro aty Matasoa aty, aty Besoherina aty ihany konko. Misy ihany koa ireo karazana goodies maro samihafa izay tsy holazaiko eto daholo ao anatin'izany ny kasikety, ny t-shirt, goodies ny be mozika e, ireny efa nahafantaranareo anazy nandritra ny fotoana maro ireny, ireny anaovan'i Samoely ireny, misy kiranil karazany maro samihafa ao, misy ny clé USB, izany rehetra rehetra izany hitanao ety an-toerana daholo e, ny sakafo moa izany dia efa ara-pahasalamana tsara, milay be, tsy adino koa nefa fa antsika mbola miaraka amin'ny THB foana, mbola bobaka be ny THB ao, ho antsika le mpirevirevy mpanalanala Hoentiny gitara harivariva satria mbola misy ny revirevy harivariva, na izany koa aza anefa mbola ho avy eo DJ Sniper izay hiara-hanala azy amintsika amin'ity anio ity. Dia ankasitrahana daholo ireo tonga rehetra omaly a! Mbola ankasitrahana nareo ho avy rehetrarehetra ka aza misalasala mihitsy tonga amin'ity androany ity. Dia izay ary fa dia rehefa avy eo indray tsika mihaona, sûr sûr mihitsy. Bemozika dia manolotra ho anao Besoherina Festival Mantasoa eo amin'ny tokotany Bemozika. Week-end Pascal 2026 ny 5 sy 6 avril 2026 Mantasoa. Iarahana ao amin'ny Tarika Zay, Samoela, Njara Marcel, Bini, Bebe sy Nini, Lievy Lolo sy ny tariny ary DJ Sniper Rebellion. Ho hitantsika amin'izany concert live, clubbing, camping, feu de camp, bar et resto, fivarotana ny tapakila, bemozy-ticket.io, livraison gratuite et Tanaville.